Mahatratra dimy amby roapolo ho isan'ireo mpandray anjara ao anatin'ilay fampiofanana anamafisana traikefa eo anivon'ny mpitantana ao amin'ny antenimerany varotra sy ny indostria ao. Samy mahazo ny anjarany moa, eny fananiavany amin'ny faritra aza. Ho fanatevenana hatrany ny fahaiza-manao an'ireo mpitantana ny eny anivon'ny antenimerany varotra sy ny indostria manerana ny faritra roa amby roapolo eto Madagasikara dia anisy ny fampiofanana azy ireo izay ho tanterahana mandritry ny telo andro. Mpandray anjara feno amin'ny fampivoarana ny firenena ny mpitantana ao amin'ny antenimerany varotra sy ny indostria, ka izany indrindra no isan'ny antony nahatonga ny fampiofanana. Misy dimy amby roapolo ireo mpandray anjara amin'ity fampiofanana ity, ka ny sivy amin'izy ireo dia novidiana. Teratany vahiny izay manana ny traikefany amin'ny fampiroboroboana ny indostria ao amin'ny sehatry ny tsy miankina sy ny miankina no isany nampiofana azy ireo. Zavatra nirasana angambany efa fantatrareo fa misy chambre de commerce vaovao roa ambin'ny folo mbola tsanga, izay mbola tsy de mandeha amin'ny tokony ho izy, ka na amin'le roa ambin'ny folo taloha azy misy ny chambre efa metimety, misy ny sasany mbola tsy de mandeha amin'ny tokony ho izy loatra. Ka ny zavatra nirasana zany amin'ity formation ity zany a mba hanana bazy izay hitambarana zany ahafahana miainga, satria fantatrareo koa fa ho isy ny fifidianana zany amin'ny amitaona ho avy. Ka tsara zany ny problème moko ny oan chambre de commerce matetika le olona voafidy eo zay tsy mahalala hoe inona ny zavatra tokony ataony, inona ny andraikitra tokony sahany. Ka aoriana ty formation ity zany de hoazava amin'le olona zany hoe inona moa ny atao hoe chambre de commerce ary inona ny zavatra atao ao. Amin'izay zany a mampamoramora kokoa zany le fandrosoana chambre de commerce, satria zay io zany tena marina formation de formateur formena zany ny président vitsivitsy sy ny DG mba hahafahan' zareo zany manaparitaka an'le zavatra azy eto en formation zany rehefa tonga any amin'ny toerana misy azy tsirairay avy zany. Anisan'ireo manana traikefa azo ampiarina tsara eto an-toerana raha ity teratany vahiny izay mampiofana ireo tompony andraikitra ao amin'ny antenimerany varotra sy ny indostria ity. Betsaka ny azo tsoahina sy azo ampiarina eto amintsika raha nambaran'ireo mpandray anjara amin'ny fiofanana. Ankoatra ny hoe fizarana traikefa, dia nisy ihany koa moa ny fanentanana ny mpandray anjara ireo zavatra miandry azy, indrindra fa isy amin'ny taona ho avy ny fifidianana ireo mpitantana manaraka.